Ao anatin'izay Mondial 2014 izay ihany dia misy ihany koa ny hetsika fanentanana izay karakarain'ny THB eny anivon'ireo épicerie maromaro, toeram-pivarotana maromaro moa manerana ny Nosy. Mandritra ny iray volana hisian'ny fiadiana ny tompondaka maneran-tanin'ny baolina kitra taona 2014 dia mikarakara hetsika fanentanana goavana ny THB manerana ny Nosy. Nampahafantarina teny amin'ny foibe Brasserie Star eny Andraharo ireo zavatra ho tsikaritra mandritra io vanim-potoana io izay mampientana ireo mpankafy baolina kitra. Misy fanomezana manokana na atao hoe fanomezana édition spéciale coupe du monde hozaraina eny amin'ny Epibar ao anatin'izay cadre ny animation izay. Inona koa no mampiavaka anazy? Dia fantatsika fa harivariva ny match ny coupe du monde amin'ity indray mitoraka ity an, dia ny animation antsika zany amin'ity an dia fanomanana an'le ambiance, mizara an'le ambiance sahady an'le ambiance coupe du monde le tiantsika iny an, miaraka amin'ny THB, foot foana ny fiarahantsika. Dia manarak'izay ihany koa an, mazava ho azy coupe du monde mandeha amin'ny télé io zavatra io an, dia safidiana zany ny animation antsika amin'ity an, Mba epibar mandefa anle match misy télé zany afahantsika mijery anle izy. Misy koa animation any amin'ny restaurant manerana ny nosy. Misy sélection ana restaurant zany an, izay malaza indrindra dia izay mahazo, izay manana télé koa zany an no mandray anjara amin'ity animation THB coupe du monde ity. Mividy THB ny mpanjifa dia mahazo carte pronostic. Ohatran'izao ilay izy an. Izany hoe mameno anarana, mameno an'ilay pronostic. Manasa anareo hiditra ao amin'ny pejin'ny Facebook THB, THB soa fiarahantsika izay ny anaran'ilay izy. Satria nahoana? Ao anatin'io mandritra ny coupe du monde, mandritra ny efatra herinandro dia hisy kilalao foana ary hisy olona anankiroa voasarika isan-kerinandro hahazo ny loka manokana THB. Narahina horonantsary fohy izay ahitana ireo mpanao hatsikana fanta-daza dia ny ekipan'ny Foe, solontenan'ny THB efa ho taona maro izao izany hetsika fanentanana izany. Nofehezina tato anaty horonantsary fohy ity avokoa ny fihetseham-po tsapan'ireo mpankafy baolina kitra mba ho foton'ny fiarahantsika. Ato anatin'iny fanadihadiana iny ary no hamaranana ny fampahalalam-baovaontsika. Fantaro kosa anefa fa aorianan'izao fampahalalam-baovao izao dia ho arahanareo avy hatrany moa ny fandaharana manokana mahery izay tafiditra indrindra ao anatin'ny izao fiadiana tompondaka maneran-tany ny baolina kitra izao. Manasa anao hatrany tsy hisaraka amin'ny fahitalavitry MATV. Dia isaorana ianao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Shoprite, ny mora indrindra hatrany. Vous présente la.